J'ai Telma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Ny toyomaly tao amin'ny Antananarivo analavory ary ampefy ny fitsidiam-paritra nataony filoha Andry Rajoelina tamin'ny faritra Itasiny. Foto-dravitra samy maro mifotra amin'ny sosialim-bahoaka sy ny fiariam-bahoaka eny fotony no nitokanana sy natolotry ny fanjakana ho an'ny vahoaka tany amin'ireo komina ireo. Fiara taxi brosy 5 notafian'ny dahalo teny amin'ny lalam-pirenena fa-7 ny sabotsy tokony ho tamin'ny 10 ora sasany alina. Kilometatra maro miala ny distrikany Ambositra Fokontany Fandrainjato nisin'izay. Finday enina miampy vola 4 tapitrisa ariary no lasan'izy ireo tamin'izany. Ary farany tavaverina tamin'ny tany Soamatsara Omaly ariva ny capsule Dragon tondra ireo teratany Amerikanina 4 nanao fitsidiana voalohany anabakabaka. Tsy nisy ireny astronaute manokana ireny ny ara-dalana azy ireo nandritra ny dina tao tany amin'ny 7,500 kilometatra miala ny tany. Ny andindindreo avy hatrany. Klasy tobokivavy miarahaba-tsika rehetra indray tonga soa ato anatin'izao fampahalalam-baovao izao ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Entsika isantarana ny fampahalalam-baovao dia ny toyomaly tao amin'ny Antananarivo analavory ary ampefy ny fitsidiam-paritra nataony filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'ny faritra Itasiny. Foto-dravitra samy maro mifototra amin'ny sosialim-bahoaka sy ny fiariam-bahoaka eny fotony no nitokanana sy natolotry ny fanjakana ho an'ny vahoaka tany amin'ireo komina voakasika ireo. Antsika izay fanadihadiana izay. Natolotry ny fanjakana omaly ho an'ny vahoaka ny tasy ny trano fandraisana fitarainana sy fanoron-kevitra na ny centre d'écoute et de conseil juridique Vaovao amin'ny ministeran'ny mponina amin'ny Antananarivo. Zava-dehibe ny fananana azy io raha ny nambaran'ny filoha ary antoky ny famahana ny olana ifotony. Dia anisan'ny zavatra anankiray satria rehefa mihaino fotsiny ianao ny olana anankiray dia efa voavalo 500 isan-jato ny olana rehetrarehetra ny ekota. Io na ohatrany io na amin'ny fiarahamonina na amin'ny olona rehetrarehetra rehefa tsy mifampieno dia tsisy vahaolana mihitsy hita fa rehefa mifampieno dia zava-dehibe. Zay no mazava-dehibe an'ity ivitoerana anankiray ity izay tena ilaina tokoa ny toerana toy izao satria maro ny tranga samihafa izay tena mampalahelo eo anivon'ny fiarahamonina. Ka zavatra fisian'izao zany dia zava-dehibe. Koa dia natao ho mariky ny fifampitsinjovana sy ny firaisan-kiny, ny fifanampiana sy ny fifanohanana manokana ny antony anaovana an'izao ivitoerana izao mba angalana torohevitra sy indrindra mba hoentina amahana ny olona an'ireo izay manana olana rehetrarehetra. Miasa tsika, mandroso tsika fa zao ny olona rehetrarehetra zay mikasa amingana antsika tsy mavoantsika izy ireny. Ankoatra izay isan'ireo nitokanana omaly ihany koa ny biram-paritry ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa ao amin'ny Antananarivo. Tsy hijanona hatreo ny asa ataon'ny fanjakana raha ny fanazavana tafiditra amin'ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny vahoaka malagasy nandritra ireny fampielezan-kevitra ireny izao fisitra ny faritra Itasy foto-dravitra samy maro izao. Fa miditra tanteraka amin'ny sehatry ny paperless ny fahadiseranana amin'ny malagasy amin'ny alalan'ny sistema miisa roa hatramin'ny androany no anatanteran'izy ireo izany. Tsisy fifamezivezen'ny taratasy intsony araka izany ny fikirakirana famoahana na fampidiranentana eo amin'ny fahadiseranana. Michela Ranardson. Entina mampiena ny fampiasana ny taratasy amin'ny sehatra rehetra amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Miditra tsikelikely amin'ny sehatry ny paperless ihany koa ny fahadiseranana. Sistema miisa roa no ampiasain'izy ireo amin'izany. Anatina dématérialisation mihitsy isika amin'izao fotoana rehefa miatra foana zany izy io. Ohatran'izany zao no anatin'ny fampiasana ny système sy données à ordre izay anisan'ny zava-baovao ny fahadiseranana. Izany hoe miara amin'ny fampiasana taratasy be isika amin'izao fotoana izao ao anatiny koa ny système MIDAC. Izany hoe ny pièce jointe rehetrarehetra zany dia joigné manao anatin'ny système anankiray io dia
mifandeha daholo anaty karazan'izay dématérialisation zay. Manomboka eto arak'izany mihena arak'izay tratra ny fifamezivezen'ny taratasy rehefa mampiditra entana hiasa bebe kokoa ny teknôlôjia raha ny fanazavana ary hiara isala amin'izany ireo ratsa mangaika ny fahatsiranana. Fanafanan'entana no mazava ho azy fa ny douane na administration publique anazy dia mijanona ao administration publique fa misy nataontsika eo auxiliaire en douane na commissionnaire en douane na transitaire zany ireny no miaccompagner ny usager amin'ny alalan'ny fanatanterahana procédure rehetrarehetra zany na any amin'ny frontière na au niveau central zany zavatra dia miaccompagner ny transitaire anatin'ny procédure de dédouanement fa mazava ho azy fa ny transparence en information dia afaka hita au niveau an'ny site web ny fahatsiranana ao daholo araka ny teneniko toa na mahakasika ny code de douane amin'izao fotoana izao na mahakasika ny réglementation vaovao na mahakasika ihany koa ny tarif de douane. Nantontanisatra amin'ny volana aogositra 2024 tetina 750 miliary ariary ny volana ampidiriny sehatra ny fahatsiranana tao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana. Paraka ny hitantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia fiara taxi brosy miisa 5 no notafiany dahalo teny amin'ny lalam-pirenena fahafito iny sabotsy tokony ho tamin'ny folora sy sasany alina. Kilometatra maro miala ny distrikan'Ambositra Fokotany Fandrainjato. Finday 9 miampy vola 4 tapitrisa ariary no lasan'ireo tamin'izany. Nisy tamin'ireo fiara no nompotehan'ireo dahalo. Fanadihadiana Viatraly. Akoatra ny fampiteny fiara, vola 4 tapitrisa miampy finday 9 ary firavaka volamena sy volafotsy maro no lasany dahalo nandritra ny fanafiana teny amin'ny lalam-pirenena fahafito ny alin'ny sabotsy 12 volana septambra ifoa alahady. Manodidina ny 520 ka hatramin'ny 50 kilometatra miala ny Ambositra no nitrangany izany tany Irano Fokotany Fandrainjato commune Ikala centre. Vokatry ny antso nataon'ny mpandeha ora vitsy tahorina n'io trango io dia tonga ireo mpitandro ny filaminana avy any anivon'ny gendarmerie pirenena nanao ny fizahana. Ny alin'io ihany raikitra avy hatrany ny fanarahandian'ireo dahalo tsy nisy ny ainana fo sy ny naratra araka ny fampitam-baovao avy any anivon'ny gendarmerie pirenena androany. Mbola mitohy kosa ny fikaroana ireo jolay na mafisina ny fanaraha-maso ny fiarovana amin'ny fampiasana ny lalam-pirenena fahafito iny indrindra fa amin'ny faritra Amoronmania. Raha ny fanazavana trany tsy isan'ireo toerana ahihina fa toerana vaovao ny trangany ity fanafiana ity. Nandritra ny fanafiana nisy ny fampiasana ny fitaovam-piadiana sy torabato izay nataon'ireo dahalo ireo. Tranga mpiaramonina izay hatrany dia vehivavy 70 taona indray no nisy namono tao Ambatoambo Fokotany Ambodimanga commune Ambatondrazaka Renivohitra ny alin'ny alakamisy fo omaly zoma teo. Taova maro teo amin'ity renim-pianakaviana ity no tsy hita intsony. Anderentsika avy hatrany ny fanadihadiana. Famonoan'olona feno abebina no nitranga tao Ambatoambo Fokotany Ambodimanga commune Ambatondrazaka Renivohitra ny alin'ny alakamisy ifony zoma lasa teo. Masera nanatitra sakafo maraina ho an'ilay vavianitra tokony ho 70 taona no nahita ny vatana mangatsiaka ny tsirara tamin'ny tany ary efa betsaka tamin'ny ataovany no tsy teny amin'ny intsony. Fahitana an'ilay fatan'ilay ramatomana ny tenao ny ila tongony avy akavanana eo amin'ny lohaliny iny zany dia hita mihitsy ny trasy ny kapaina dia misy partina taolana tsy hita tsisy moa zany amin'iny dia ny vodiny ray manontolo tsisy dia le taolana eto amin'ity anoloana ity koa tsisy dia rehefa nijerevana moa ny taova ao anatiny ny aty ny fo ny rein zany ny taova tsy hita ao anatiny le ramatoa rehefa natao moa fizahan'ny dokotera dia zay zany ny zavatra banga ao dia ny mahavehivavy anazy koa efa tsisy. Maro no mihevitra hoe mety ho resaka kariera indray no anton'izao zava-doza izao araka ny fitantaran'ny pray tanàna. Raha tsy ahivina dia efa nisy zava-niseho toy izao tamin'ny taona 2024 tany amin'ny commune Ambanivohitra Didy tamin'ny voananokatra ny fitrandrana vato sarobidy tamin'izany. Efa fanondroany ity tranga ity tao Ambodimanga efa eny amin'ny mpanao famotorana ny raharaha amin'izao fotoana izao. Mialohan'ny anarantsika ny toy ny fampalalam-baovao toy ny kasika ny tsenan'ny table amin'izao vanim-potoana fidiran'ny mpianatra izao eo ihany koa ny maresaka iraisam-pirenena dia anaraka dokavatra isika.
La passion d'apprendre avec Zoom by Telma. Le MESRS, la MCU et Telma vous présentent le salon d'orientation de l'étudiant et de l'emploi le 20, 21, 22 septembre à l'ORTM à Nice. Rejoignez-nous sur place pour diverses expositions, conférences, débats et suivez toutes les actualités du salon sur la page Facebook de Telma. Sponsor officiel, Telma. Toujours plus de foot ensemble. Voilà, on a l'épilogue de notre saison. Le meilleur du football européen revient à partir du 8 août sur les chaînes Canal+ Sport. Réabonnez-vous en avance et profitez immédiatement de vos chaînes bonus avec la nouvelle semaine généreuse. Les bouquets Canal+. Tavaverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika eo amin'ny lafiny fampianarana taorian'ny fivorian'ireo filohan'ny université sy ny tale jeneraly IST ary ireo tompon'andraikitra avy amin'ireo université mpanjakana dia tapaka fa manomboka ny faefatra ny volana oktobra izao ny fisantarana ny taom-pianarana eny amin'ny fampianarana ambony eto Madagasikara. Mifarana ny 20 ny volana novambra kosa ny fisoratana anarana. Fanadidina entiny Michel Aranartson. Notanterahana teo amin'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ny 17 septambra lasa teo ny fivorian'ireo filohan'ny université sy tale jeneraly ny IST ary ireo tompon'andraikitra avy amin'ireo université mpanjakana. Tapaka nandritra izany fa manomboka ny 4 oktobra izao ny fisantarana ny taom-pianarana eny amin'ny fampianarana ambony eto Madagasikara. Any fianaran-tsoa ny 12 oktobra izao no hanamariana izany amin'ny fomba ofisialy. Tapaka tamin'izany ihany koa fa tsy voafetra nisan'ireo mpianatra vao afaka bakalorea manam-pikasana hiditra amin'ny université mpanjakana, miankina kosa amin'ny fahafahan'ilay université mandray izay miankina amin'ny fotodrafitrasa. Ny 20 novambra 2024 izao no mifarina ny fisoratana anarana amin'izany. Nandritra izay fivorian'izay ihany koa no nivoaka ny daty hanatanterahana ny fifidian'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny eny amin'ny université sy ny IST izay tontosaina ny 10 janoary hatramin'ny 1 martsa 2022. Izay ny amin'iny fa nahitana fiakarana hatramin'ny 20 isan-jato atao anatin'ny 2 taona ny fangatana fahazondalana amily fiarakodia tonga eny anivon'ny SIM na ny centre immatriculateur Amboda. Ny tombony tanora indrindra ny latsaky ny 30 taona raha ny salantaona entiny tadiavana asa hamelomantena ny fangatana ny fahazondalana amily ho an'ny ankamaroan'izy ireo. Fanadidina entiny Yves Richard. Maherin'ny 200 isan'andro ny fangatahana fahazondalana mily fiarakodia raisiny eo anivon'ny SIM na centre immatriculateur Amboda. Mety amboly lavitra noho io ny salanisa saingy noferana noho ny ady atao amin'ny fifezana ny Covid-19. Raha ny fanadiadiana natao ny tombony tanora indrindra latsaky ny 30 taona mangataka ny fahazondalana mily. Entina hitadiavana asa hamelomantena ny fangatahana ny fahazondalana mily ho azy ireo. Ny antony tena misokana avaka an'ilay permis dia asa satria tsy dia manana diplôma hoe ahafahana miasa dia tsy maintsy hoe any anatin'ny chauffeur mantsy dia rehefa mahay chauffeur anao dia mety hoe ahitana asa afaka mba hamelomana vady aman-janaka rehefa manambady dia asa no tonga nanahaka ilay permis dia hitolana taxi borosy ohatra dia mba manana antony asa n'izay hamelomana vady aman-janaka rehefa manambady fa ela ihany na zao efa ela ihany na vitana auto-école fa be foana aloha no entana dia lehibe tsy afaka iasana hoe sarotsarotry na hitana asa zany raha mbola be ny anana dia mba manana taxi borosy rehefa manao dia dia mba afaka moramora na hitana asa afaka mba eo alafin'ilay filaharana le amin'ny maraina iny zany any tokony mba ananana kely hoe rehefa omean'ilay rendez-vous iny zany dia tokony omena lera matotra le hoe am'izao nareo no tonga eto satria matetika aloha izy izay ohatranay zao androany tamin'ny 4 maraina iny miarina hoe hamonjy an'ilay filaharana dia tonga tely izy zany mitovy amin'ilay tonga farany ihany le asa tena antony haminona an'ilay permis zany mba ahitana asa mba tsy hangalarina sy tsy hanaovana foana fa mba hanaovana zavatra mendrika sy mahafinaritra zany eo amin'ny fiainana. Ankoatra ny filaharam-be
Mampitaraina ny manana antondiany an-toerana ny vizotry ny aso eo anivon'ny sim. Tsy ampy ny fampafantarana ny antota taratasy takina ary mitarazoka ny asa ny kapobeny. Nazava ny afatry ny tompony andraikitra teo anivon'ny sim manoloana io. Tsy tokony ampiendrika etan'olo-kafa ankoatra ny tompony andraikitra mivantana io anivon'ny sim ny antota taratasy. Isoroana ny mety ho fanodikodiana nataon'ireo mpanera. Eo ihany koa mahakasika ny sara ny fangatahana ny fahazon-dalana amily. Mikasika ny droit na permis de conduire zay oferana ho 38 000 ariary. Be dia be ihany koa ny be dia be tokoa ny olona mitaraina eto anivon'ny sim zany. Rehefa fa tonga ny rendez-vous zay andoavan'ny zareo an'ilay vola eo amin'ny trésor, dia be dia be ihany no mitaraina fa hoe efa fanandohan'ilay droit io zay tany amin'ny auto-école. Dia eto zany zay dia mitsindrinay tsara fa ety anivon'ny trésor, guichet caisse-ny trésor, les 38 000 ariary droit na permis de conduire no aloha fa tsy any amin'ny auto-école zay angalana n'ilay numéro na bordereau. Satria misy auto-école tena maka ny droit io mialoha mihitsy. Dia zay zany somary mila ampahafantarina ny be sy ny maro zany. Ray volana sy tapany hatramin'ny 2 volana eo hatreto ny fivoahan'ny fahazon-dalana mily raha ny fanazavan'ireo manandraharaha eo anivon'ny centre immatriculateur Ambohida. Fanahitana fiakarana hatramin'ny 570 isan-jato, misy hatramin'ny 100 isan-jato ny vidin'ny fanamina ny an-tsekoly na ny tablier, niakatra ny vidin'ny lamba raha ny fanazavana, niakatra ihany koa ny sara ny fanjairana. Maro amin'ireo ray aman-dreny no tsy namaly ny antson'ireo mpivarotra tablier tamin'ity taom-pianarana ity noho ny tsy fampiana sy ny fotoana fohy na ahafahana ny homana ho an'ny fidiran'ny mpianatra. Michela Ranartson. Rakotra tablier ny akamaroan'ny tsena eto an-drenivohitra amin'izao fotoana fidiran'ny mpianatra izao. Tsy namaly ny antson'ireo mpivarotra nefa ny akamaroan'ireo ray aman-dreny niakatra ny vidin'ny tablier, ny ray aman-dreny kosa tsy manana fahefana hividy izany isan-taona. Tsy dia tsara zao tamin'ity taona ity. Amin'ilay fianarana vetivety antsofoka moa dia olona koa eo le fahefan'ny olona amin'izao lasa dia vola mihitsy zany tsika amin'izao. Io tena mandeha amin'izao mangamanga eo amin'ny ankizy 14 12 eo 10 niakatra be daholo ny vidiny. Niakatra be daholo. Zany hoe? Raha tamin'ny heritonja ka ohatry hoe varotra ohatry hoe tablier ana 25 dia efa niakatra amin'ny 40 35. Satria vidiny lamba mpandraisa amin'izao lasa mampiakatra be daholo. Vidiny lamba na mpandraisa. Raha ny antotanisa raha toa ka mahalafo tablier 100 isan'andro teo aloha ny mpivarotra iray, amin'izao ny enatra amin'ny 50 isan-jato ny entana lafo, ny enana nanaraka izany ihany koa ny entana namidin'izy ireo. Nisy fianana sady na le fidiran'ny mpianatra raha tapoka be tsy dia nisy nomanana. Na tamin'ny mpanjifa na tamin'ny ray aman-dreny tsy dia nisy nomanana. Nava-blesela zany tena niakatra. Taloha zay naka ohatra hoe 203 metatra zao izy efa 22 25 20 fa dia matirina dao zany tian'olona fa dia manepy tsy dia mandefa. Satria koa ilay olona mijery an'ilay hoe tia mamavita anazy eo an-taona maromaro. Manodidina ny 4,000 ariary hatramin'ny 2,000 ariary ny vidin'ny tablier ny an-tsena amin'izao. Miankina amin'ny lokony sy ny habeany ny vidiny, ireo tablier manga no tena be mpitady raha ny fanazavana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray, tavaverina ny tany soamatsara omaly ariva ny capsule Dragon, nitondra ireo teratany Amerikanina 4, nanao fitsidiana voalohan'ny abakabaka. Tsy nisy ireny astronaute manokana ireny ny ara-dalana azy ireo, nandritra ny dia natao tany amin'ny 7,500 kilometatra miala ny tany. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. La capsule Dragon de retour sur Terre, freinée par 4 immenses parachutes. Elonaina 4 lehibe no nampiena ny hafainganam-pandehan'ny capsule Dragon nitondra ireo teratany Amerikanina 4. Nanao fitsidiana voalohan'ny abakabaka omaly. Nijanona 3 andro tany amin'ny 7,500 kilometatra ny alan-tany izy ireo. Izany hoe mbola lasa lavitra no station spatiale internationale. Tsy nisy reny astronaute manokan'ireny ny ara-dalana azy ireo. Saingy nisy fiofanana narahana nandritra ny enim-bolana. Mpanambola Amerikanina iray no niantoka ny dia izay tafiakatra $10,000. Tanjona nizarana ny mponina ety ambony tany ny fomba fiainany anabakabakiny. Raha ny fampitambavao nataon'ny orinasa tsy miankina SpaceX ny karakara ny dia,
mpandraragoavana telo ihany koa no efa namandry toerana hitsidika ny abakabaka ny volana janoary 2022. Ny alarobia lasa teo no nanainga ny tany raha ireto teratany amerikana misa efatra reto. 3 hommes d'affaires seront propulsés en orbite. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy namarana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahiny ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.